Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Tononina ho antsika hatrany ny fiadanan'Andriamanitra, ny fahasoavan'ny Tompo anie ho aminao. Raha tonga eto ianao androany an, tsy tonga eto ianao akory mba hifindra fiangonana, tsy tonga eto ianao mba hitazana pasteur, fa tonga eto ianao androany hihaona amin'ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany. Aleloia! Ny Baiboly dia milaza manao hoe, Koa araraoty ny andro azo anaovan-tsoa, fa ratsy izao fiainana izao. Raha mbola afaka mandre ny sofinao ka mbola mbola afaka manao dingana ihany koa ny tongotrao, dia araraoty ny fotoana hitenenan'Andriamanitra aminao. Ny olona anankiray raha mbola velona, ny olona anankiray raha mbola afaka mandre, dia misy fanantenana, fa rehefa maty ny olona anankiray, tsisy ninininona azo atao intsony. Noho izany, araraoty ny fotoana tahaka an'izao. Lazao ny eo anilanao, araraoty ny fotoana tahaka an'izao e. Araraoty ny fotoana tahaka an'izao. Raiso ny Baibolinao an. Hamaky andalan-tsoratra masina maromaro tsika. Genesisy toko faha 41. Toy izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy faha 14. Genesisy 41 andininy 14. Dia naniraky Farao ka nampaka an'i Josefa, dia nalaina faingana niala tao an-davaka izy, ary nanaratra ny volombavany sy niova fitafiana izy, dia nankany amin'i Farao. Aleloia! Samoela voalohany toko 17. Andininy 38. Ary Saoly nampiakanjo an'i Davida ny akanjo fiadiany, ary nanisy fiarovan-doha varahana tamin'ny lohany, sy nampiakanjo azy akanjo fiarovan-tratra. Ary Davida nameno sabany tamin'ny akanjo fiadiany, dia nanandrana nandeha, fa tsy mbola nahazatra azy izany, ka hoy izy tamin'i Saoly, Tsy avy fa mandeha amin'ireto aho, fa tsy mbola nahazatra, ary dia nesorin'i Davida izany. Mpanjaka faharoa toko fahadimy. Mpanjaka faharoa toko fahadimy. Ny andininy faha-14. Dia nidina izy ka nisitrika tao Jordana impito, araka ny tenin'ny lehilahin'Andriamanitra, ary ny nofony dia tahaka ny nofon-jazakely indray ka nadio izy. Lioka toko faha-15. Lioka toko faha-15 ny andininy 11 sy ny manaraka. Ary hoy Jesosy, Nisy lehilahy anankiray nanana zanaka mirahalahy, ary hoy ilay zandriny tamin'ny rainy, Raiko, omeo ahy ny anjara fananany tokony ho ahy, dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary nony afaka kelikely, dia nangonin'ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nankany an-tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra. Dia nisy mosary mafy tamin'izany tany izany ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahany tany an-tsaha hiandry kisoa. Ary satry ny hameno ny kibony tamin'ny voankazo fihinan-kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nody ny sainy, dia hoy izy, Indrisy! Maro ny olona karamain'ny raiko manan-kanina be dia be, fa izaho kosa maty mosary eto. Hiainga aho dia hody any amin'ny raiko. Ka hanao aminy hoe, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao. Eo amin'ny andininy faha 22, Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizilahiny hoe, Alao haingana ny akanjo tsara indrindra, ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony. Romana toko faha-13. Romana toko faha-13 a, ny andininy faha-14 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hitafio Jesosy Kristy Tompo, ary aza miahy ny amin'ny nofo hahatanteraka ny filany. Fa hitafio Jesosy Kristy Tompo, ary aza miahy ny amin'ny nofo hahatanteraka ny filany. Raha sitrakao mba hitehaka ho an'Andriamanitra isika. Ireo andalan-tsoratra masina maromaro ireo an, mbola hiampy azy ireo rehefa avy eo, no hitondrantsika ny fampianarana sy ny toriteny amin'ity atoandro ity na amin'ny fotoana izay ahafahanao manaraka ity fandaharana manokana ity. Filazantsaran'i Lioka toko faha-15 dia tantaran'ilay lehilahy anankiray tsy misy anarana mazava fa ny voasoratra dia hoe zanaka adala. Tsy zanaka adala akory fa zanaka adala. Izany hoe ilay zaza no adala. Inona moa no nampadala azy? Ny nampadala azy dia tsy hoe very saina na adala reny manary lambo reny fa tao amin'ny tokantranon'ny dadany tao izy io. Dia rehefa tao an-tranon'ny dadany izy dia tsy hay na nisy fanahy namangy azy na hisy nisy eritreritra tonga tampoka. Dia niresaka tamin'ny dadany izy. Dia hoy izy mantsy an-drainy, Papa ô, rehefa nandinika alina, tsy nahita tory mihitsy aho hatramin'ny 3 maraina. Dia tapa-kevitra aho hiresaka aminao. Omeo ny anjara fananana tokony ho ahy, dia aleo aho hiala eto. Tsy idirantsika lalina aloha manao hoe diso ve ilay rainy sa marina. Mbola lesona hafa ny amin'iny. Fa voarainy ilay fananana tokony ho azy, dia lasa izy niala tao amin'ilay tokantranony ny ray aman-dreniny. Naninona izy? Ilay rainy tsy nandroaka azy. Ilay dadany tsy niteny manao hoe efa leo miaraka aminareo araka izy. Fa ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka zany. Dia dia lasa izy nandeha. Io fandehanana io tsisy nanery azy niala fa vokatry ny safidiny, vokatry ny fanapahan-keviny. Lasa izy nandeha tany. Zao fotsiny ny zavatra nahagaga. Le rainy tsy nitady azy tany amin'ny kilalao malotony tany. Ilay dadany tsy nanaraka azy nanao ny hadalany tany. Fa le rainy niandry azy tao an-tanànany tao ihany. Haleloia. Diniho tsara fa tsy voatery avy amin'ny devoly foana ny manimba ny fiainan'ny olona. Tsy voatery hakasoparana avy amin'ny ataon'ny hafa foana na hoe namisavian'ny olona foana ny mamotika fiainan'ny olona. Fa mety ho vokatry ny fanapahan-kevitra diso, vokatry ny safidy diso, tahaka nataon'ity zazalahy ity. Ka rehefa nanapa-kevitra sy nanao fahadisoana tamin'izay safidiny izay izy, dia hoy ny Galatiana toko fahenina andininy fahafito, Izay afafin'ny olona no hojinjainy. Izay afafin'ny olona no hojinjainy. Angamba ianao mety misy aminao tonga eto amin'ity toerana ity androany an. Efa nanompo an'Andriamanitra ianao tany amin'ny taona 2008. Vita batisan'ny fibebahana ianao tamin'ny taona 2013. Nandray ny batisan'ny Fanahy Masina tany amin'ny taona 2014. Ikoizana mihitsy ianao ho fandoavana fahafolon-karena sy fanatitra. Fa nisy vanim-potoana niala tao an-tokantranon'ny rainao ianao. Nanadino ny fiarahana tamin'ny rainao ianao, tsy tsaroanao fa nisy Andriamanitra namonjy anao tao an-danitra tao. Dia lasa ianao niverina tamin'ny fanaon'izao tontolo izao. Niverina niloka, niverina nifoka, dia niverina nijanga au carré, dia niverina nanao ny fanaon'izao tontolo izao. Mety tonga eto ianao amin'izao fotoana izao, mijinja izay nafafinao. Mety tafintohana ianao noho ny nataon'ny olona. Na mety tafintohana mihitsy noho ny nataoko mihitsy ny nentina nafintohana anao. Dia hoy ianao manao hoe, ndeha hiala ao an-tranon'i Dada aho. Rehefa niala ianao, simba sady potika no rava vokatr'izay fanapahan-kevitrao izay. Tsarovy ity teny ity, Efa ela ny Dadanao an-danitra ao no niandry anao. Aleloia. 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 Efa ela Izy no niandry anao. Ary ireny antsoantso na amin'ny télévision na amin'ny radio na contact personnel ataon'olona ireny hoe andao hivavaka dia Andriamanitra miteny sy miala nenina manao hoe anaka mbola mila anao aho mbola tiako ianao. Aleloia. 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 Tena tia anao Jesosy. Amen. Rehefa niala tao an-tokantranon'ny rainy io zazalahy io, tsisy fijoroana vavolombelona rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra ny olona anankiray. Hoe avy any amin'ny avy any amin'ny fanaon'izao tontolo izao any izy dia hijoro vavolombelona. Tsisy fijoroana vavolombelona raha tafasaraka amin'Andriamanitra ny olona iray fa tsy maintsy fampotehana ny résultat hita ry havana raha vao tafasaraka amin'Andriamanitra ny olona anankiray tsy maintsy potika. Taty aoriana nampalahelo fa lasa mpiandry kisoa. Tany raha ny toerana misy an'ity le toerana ity zany an, any amin'ny hoe faritry Palestine, dia ny fendrasana kisoa zany no asa farany ambany indrindra. Ny mitsindroka zôridira mbola asa ambony, mitsindroka kapoaka amin'io zôridira io, mbola asa ambony io. Fa ny asa farany ambany indrindra tany amin-dry zareo dia io miompy, maninona ity izy, miandry kisoa. Dia nataon'ny olona mpiandry kisoa ingahy rainy. Ary tsy vitany hoe mpiandry kisoa fa tsy nisy nanatika anina. Fa ny voankazo sy ny fihinan'ny kisoa, io no nifandrombahany. Ary dia tsy mba niady aman'olona intsony izy, fa ny kisoa no niady taminy. Vao misy manary fako, dia hoy izy mantsy an-kisoa, Anara iny izao ah! Tandremo kitikitihan'lisany iny ah! Anara izy io ny fako iny ah! Zany ny niafarany io zazalahy io. Satria hoy Jesosy manao hoe, Raha misaraka amiko ianareo, dia tsy mahay manao na inona na inona. Rehefa tafasaraka amin'ny Tompo ny olona iray, raha lasa anabavy malala ao amin'ny Tompo, tsy mahay manao na inona na inona. Aleloia. Aleloia. Le rainy anefa tao amin'ny tranony tao, niandry azy foana. Aleloia. Ary mety azon'ny rainy natao mihitsy ny nanao fanasana tamin'ny radio. Raha mahita zazalahy anankiray ianareo, zarazara hoditra, olioly volo, ny anarany dia zanaka adala. Niala teto amin'ny tokantranon'ny ray aman-dreniny izy tamin'izao daty ka tsy mbola niverina. Iangaviana re! izay mahita azy mba hitondra azy amin'ny manam-pahefana akaiky indrindra. Vaovao farany heno momba azy hono dia hoe ny voankazo fihinan'ny kisoa no hohaniny. Mety henon'ilay rangahy io io filazana io. Tonga saina izy. Tonga saina. Zay fahatongavan-tsainany zay, zay no nitondra fiovana teo aminy. Aleloia. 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 Tonga saina izy manao hoe, ah, ay moa za ty potika. Ay moa za ty rava. Ah moa za ty tena efa maty. Ay moa za ty very. Dia hozy izy, hiainga aho dia hody any amin'ny raiko. Rahalahy sy anabavy malala, tiako ho tonga saina ianao androany eto. Amen. Za tsy sanatria hiteny anao hoe mitovy amin'ny zanak'adala ianao fa ratsy be ny tantaran'io rangahy io. Fa le fahatongavan-tsaina no tiako atsipy any aminao androany. Rehefa tonga saina le zanak'adala dia tsy nipetraka teo amin'io toerana io intsony izy. Hozy izy manao hoe tsy mety amiko ity place ity fa hiainga aho dia hody any amin'ny raiko. Hiainga ny dikany hoe miainga dia manao pas ohatran'izao ny tongotra. Hiainga aho dia hody any amin'ny raiko. Ianao izay tonga eto amin'ity toerana ity, ilaina misy dingana ataonao androany, hody ao amin'ny tranon'ny Rainao. Amen. Aleloia! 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 Mety ny vata-tena be anao mbola ao am-piangonana. Mbola tazan'ny olona ianao manao mbola ao amin'ny Tompo tsara izy e. Fa saingy izao, sao dia efa niala tamin'Andriamanitra. Sao dia efa manomboka miverina tsikelikely any amin'ny fanaon'izao tontolo izao? Sao dia efa nampiditra vitesse marche arrière? Dia manomboka mihemotra, manomboka mihemotra, manomboka mihemotra, ary vokatry ny fihemorana, vokatry ny fangatsiahana no niteraka fampotehana sy faharavana. O ilay zazalahy, hiainga aho dia hody any amin'ny raiko. Haleloia. Haleloia. Hiainga dia hody any amin'ny raiko. Izany hoe nisy dingana nataony tao dia nandray azy le rainy. Jereo tsara ny fihetsik'ilay rainy an. Tonga avy any le zazalahy io. Dia nijanona teo an-tokotany. Dia voalazan'ny soratra masina fa nihazakazaka ny rainy nanoroka azy. Aleloia! Mba azonao moa? Misy fifaliana be any an-danitra ho an'ny mpanota ray izay mibebaka. Aleloia! Tonga eto ianao androany, sanatria ny vava mety mpivaro-tena ianao. Mety mpivaro-tena. Mety mpivaro-tena le malaza eny amin'ny sisiny ireny, fa mety mpivaro-tena mihaja ihany koa. Hitanao le mpivaro-tena mihaja? Any amin'ny chambre tsisy mpahita. Izany hoe mety ho izany ny toerana misy anao. Fa izao no tsarovy androany, efa ela ny Tompony niandry anao, ary raha hiverina Aminy ianao androany, tsy fanilikilihana no azonao, fa vonona hanoroka anao Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Mety mpamosavy ianao tonga eto. Mpamosa. Mety efa namorika olona. Nefa na izany aza ny toerana misy antsika, te hihavana aminao Andriamanitra. Amen. Aleloia. Aleloia. Mety farany le tena mpanompo sampy ikoizana. Ary mety any anatin'ny soutien-nao na any anatin'ny paosinao na any anatin'ny poketranao any mbola misy ody ratsy kely amin'izao, zao tsika mitory teny izao, mbola any mihitsy le zavatra. Afeninao ao. Dia hozy ianao ndeha ho any Kiriry any amin'ny paradise taloha aloha satria misy antsoantso ao, mahavonjy moa ny any tsara, tsy mahavonjy dia efa ataoko ato ihany ity. Izao no tenin'ny Tompo amin'izany olona izany, Te hihavana aminao Andriamanitra. Amen. Efa ela ny Tompo no nitady anao. Tokony ho tonga saina ianao androany fa tsy mahavonjy anao sampinao. Misy Mpamonjy mora azo amin'ny andro fahoriana. Jesosy no anarany. Alléluia. Woo! Alléluia. Alléluia. Raha hiverina ianareo hoy Jesosy dia ho raisiko indray. Haleloia. Alléluia. Aleloia! Aleloia! Indray andro aho dia nihaona tamina mpanompon'Andriamanitra mpivady. Fantatro tsara ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Mpanao asan'Andriamanitra. Dia tantarainy daholo io problème rehetra rehetra io. Problème vola, problème zanaka, momba ny tsy fahasalamana, marary rein, marary andoha, marary hiaty, mivoto tongotra, marary lamosina, marary ny taolana, marary daholo. Io zavatra mahazo anao io ao amin-dry zareo daholo. Mitambatra ao amin-dry zareo daholo ny problème anao entinao eto. Manjavona ny maso, mamisatra maneno ny sofina, mandondona ny polisy, mifangaro daholo. Ametrao tanana pasitera, delivreo pasitera fa tototra ry sana devoly. Atao ny délivrance ary ho anao an'izany tsika rehefa avy eo eto. Atao ny délivrance, tena misy vokany. Misy vokany le délivrance fa misy karazan'olona tsy mety miova mihitsy ao anatina délivrance. Satria ny délivrance tsy mitondra fiovam-po fa ny délivrance natao androahana ny asana devoly. Aleloia. Manaraka délivrance tsy mety afaka mihitsy le problème. Dia farany aho niteny taminy. Hozy aho mantsy azy. Hitanareo ny zavatra mahazo nareo. Tsy olana mahazo anareo io ny olana. Fa ny olana ao aminareo a, miverena amin'Andriamanitra nareo. Reraka loatra ny ara-panahinareo. Niverin-dalana ianareo. Mangatsiaka ny fitiavana an'Andriamanitra nareo. Tsy misy hafanana tsony ao anatinao. Ka rehefa tsy misy hafanana avy amin'ny Tompo tsony ao anatinao, dia hitangorona an'ity olana rehetrarehetra ity. Apetrao ny fanontaniana fa misy fotoana tsy hoe ny devoly no mahery. Tsy hoe mitangorona aminao daholo ity karazana olana rehetrarehetra ity. Fa raha vao mandalo problème lalina ny ara-panahinao, tsy tafarina. Dia ao amin'ny tontolon'ny ara-panahinao mila avotana aloha rahalahy sy anabavy. Rehefa mafana ny ara-panahinao, mandositra daholo io aretina rehetrarehetra ao anatin'ny vatanao io. Izany nahazo an'ilay zazalahy teo tantaraiko taminao teo. Niala tao amin'ny tokantranon'ny rainy izy, dia nijinja ny vokatry ny nataony ihany. Vao nahita azy ilay rainy, dia nanoroka azy. Dia hoy izy ilay rainy mantsy an'ilay mpanompo manao hoe, alao haingana ny akanjo tsara indrindra. Akanjo maninona hozy? Tsara indrindra. Alao ny akanjo tsara indrindra. Dia asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony. Jereo tsara fa na dia zanaka aza ilay zazalahy dia tsy mbola afaka nitsofoka tao amin'ny tokantranon'ny rainy raha tsy nisoloana ny akanjony aloha. Aleloia. Aleloia. Na dia zanaka aza izy, tsy maintsy nesorina aloha ny lamba malotony. Tsy maintsy niongotana aloha ny fitafiana maloto. Izay izy vao nitsofoka tao amin'ny tokantranon'ny rainy miaraka mihinana amin'ny rainy. Aleloia. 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 Misy fitafiana maloto mila isanao androany. Amen. Misy fitafiam-panahy maloto mila esorinao androany. Amen. Hoy izy ilay Romana toko faha-13 andininy faha-14 teo, fa itafio Jesosy Kristy, ary aza miany hanova tanteraka ny filana. Ny fitafiana tokony hanaovanao dia mitafy an'ilay fitafian'i Kristy. Amen. Haleloia. Haleloia. Mialohan'ny nidiran'i Josefa tao an-dapa, nampaniraka Farao endaranao Josefa. Marina fa manana fanomezam-pahasoavana izy, fa ny anaran'i Josefa dia hoe andevo. Inona hoe? Andevo. Andevo. Andevo izy fa andevo misy fahasoavana fotsiny. Mialohan'ny nitsofohany tao amin'ny lapan'i Farao, tsy maintsy nandro izy aloha, dia nesorina ny fitafiana maha andevo azy, izay izy vao tafiditra tao anatin'ny lapa. Ary rehefa tonga tao anatin'ny lapa izy, tsy hoe nitsofoka fotsiny tao anatin'ny lapa, fa nandray ny toeran'ny praiminisitra izy avy eo. Aleloia. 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 Misy akanjom-pahotana mila hitsana eto androany. Amen. Amen. N'inon'inona fahotana mandevo. Andevo aminao, andevon'ny toaka, sigara, fijangajangana, sy ny fahalotoana maro samihafa rehetrarehetra amin'ity andro androany ity. Esorina izany fitafiana ny fanandevozana izany. Ary hitafy an'i Kristy ianao tonga eto. Amen. Aleloia. Aleloia. Misy fotoana manompo an'Andriamanitra isika. Fa misy fitafiana ratsy anaovantsika ihany. Tia manaratsy olona. Tsy mahay mamela heloka. Tia mifosafosa olona. Sady manompo an'Andriamanitra no manompo sampy. Tia miady aman'olona. Toetra efa tamin'ny taona 2022 dia mbola io ihany lovainy amin'izao. Tia mitabataba aman'olona. Wa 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 wa! Copie coller ny 2022 mihitsy. Ianao dia eritreritra azo résultat tsara amin'ity 2023 ity, raha mbola ny fiainanao tamin'ny 2022 ihany no entinao mitsofoka amin'ny 2023, tsy misy ligne miova. Raha te hahita fiovana ianao, ianao mihitsy no miova aloha, fa aza terena Andriamanitra hanova anao fa ianao no miova. Amen. Aleloia. Aleloia. Rehefa manapa-kevitra ny hiova isika, manaraka ho azy ny zavatra rehetra rahalahy sy rahavavy. Amen. Aleloia. Aleloia. Vao niteny ny naman'i Josefa manao hoe, Esory ny akanjo maha andevo anao. Tsy niteny mihitsy Josefa manao hoe, Aha, inona ity ataonareo ity, aza mifampibaikobaiko. Nesorin'i Josefa ilay fitafiana maloto teny aminy. Niseho teo anatrehan'i Farao izy. Inona no ataoko eto ry Farao, handika nofy e? Alefaso ary. Dia i Farao moa mila vaniny, tsy mandika nofy fotsiny fa sady mitadidy ny nofy rehetra. Dia hoy Josefa manao hoe, mety amiko izany. Alao ampahafantariko anao ny nofinao dia adikako koa ny nofinao avy eo. Fantatr'i Josefa hatramin'ny antsipiriany satria efa nisolo akanjo io lehilahy io. Aleloia. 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 Lazao ny ao akaikinao, misy fisoloana akanjo faobe androany hoe. Misy fisoloana akanjo faobe androany. Aleloia. Indray andro Davida mpanjaka rehefa tonga i Goliata. Tsangany Goliata dia nandositra daholo ny miaramilan'i Saoly rehetra. Hatramin'i Saoly aza voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe raiki-tahotra indrindra Saoly dia lasa koa izy nitsoaka. Tsisy hamono tena eo ko. Goliata be 3 metatra eo no mitsangana ankizy any hamono tena eo. Raha ho faty aho, matesa rahavako. Raha faty rahavako, matesa rahomby. Lasa izy nitsoaka. Fa nisy lehilahy anankiray atao hoe Davida. Aleloia. Ny programan'i Davida tompoko tsy hiady amin'i Goliata. Fa ny nanirahana an'i Davida hanatrika anona. Dia nanatitra an'ilay sakafo izy. Naheno an'ilay rangahy io mitabataba io manao hoe, Amoahy lehilahy anankiray aminareo aho hiady amiko, fa za ny zanaky ny tena henjana. Ka raha misy tsy maharesy anah, dia ho mpanomponareo ny Israely. Fa raha ohatra ka resiko izy, maharesy ahy izy, dia hanompo anareo ny Filistina. Dia hoy Davida, Davida tsy natahotra, ahoana sy ahoana tsara ange? Ahoana tsara? Ohatran'ny maheno vaovao aza izany. Dia mbola nisy fanampiny ilay izy. Omena vadiny izany lehilahy izany ny zanaky ny mpanjaka. Mazava ho azy fa ny zanaky ny mpanjaka izany beau gosse. Aleloia. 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 Tsy ampandoavin-ketra ny tarana-drainy. Tsy tany loatra ny namaky an'i Davida, satria Davida lehilahin'Andriamanitra tsy matim-bola. Noho izany tsy tany ny fony, fa niaro ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. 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 Jereo tsara raha mamaky ny Baiboly nareo an. Fa rehefa niatrika an'i Davida i Goliata sy Saoly, dia voasoratra ao anatin'ny Soratra Masina fa i Saoly dia nanonona ny tenany fa miaramilan'ny Israely. Fa i Davida dia niteny manao hoe, Miaramilan'Andriamanitra velona. Aleloia! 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 Nialan'i Davida mihitsy ilay teratany Israelianina, fa niteny izy manao hoe, Iza moa ilay ratsy mifora io no miaiky ny miaramilan'Andriamanitra velona? Aleloia! Aleloia! Dia hoy Saoly. Anaovy ireto fitafiana ireto. Dia nanapaka an'i Jona ny fitafian'i Saoly. Davida moa olon-kendry. Dia nanaovany ilay fitafian'i Saoly. Dia rehefa nanaovany ilay izy, dia hoy Davida, Hum, tsy mety amiko ireto raha tonton a. Fa aleo esorina. Efa manana fitafiana spécial ahafahako mandresy. Alléluia. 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 Tsy maintsy nesorina ny fitafian'i Saoly. Zay izy ho afaka nandresy an'i Goliata. Raha ny fitafian'i Saoly no nanaovany dia tsy ho resy Goliata. Fa tsy maintsy mitafy an'ilay fitafian'Andriamanitra izy. Dia hoy izy manao hoe, Ah, tsy mahay mandeha amin'ireto fitafianao ireto aho ry tonton Saul. Fa esorina ireto. Dia nesorina ny fitafian'i Saoly. Rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo, izay fitafian'i Saoly rehetrarehetra nandreraka anao hatramin'izay, hongotana hiala aminao io fitafian'i Saoly io. Amen, amen, amen. Aleloia! Alléluia. Raha mbola ny fitafian'i Saoly no anaovanao, ataon'i Goliata mahita raharaha ianao. Fa raha mipetraka amin'ny toeranao ianao ka hilaza manao hoe, Izaho dia anisan'ny miaramilan'Andriamanitra velona, tsy hisy hajanona eo anoloanao izany, fa ianao miaramilan'Andriamanitra velona. Aleloia. Aleloia. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy.